Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Amin'ny fahatongavan'ny fetiny ireny, tolotra miavaka sy fihenam-bidy-goavana miaraka amin'ny magasin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna, ary misy ny garantie ho an'ireo entana jifainao. Magasin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna, manolotra anao ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Jus antsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche molle fixe, manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra, manolotra anao Ny vaovao. Raha te hampirindra sy tiana mora ny fiainana andavanandro, safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Nakorotan'ny mpiandro fonja ny fitsarana ao Manakara, Antony nivoaka ny didy miditra ponja ireo mpiandro fonja misa efatra namony gadra tao an-toerana. Tsy manaiky izany izy ireo, tsy mbola milamina ny raharaha. Totosa io maraina io ny fionana teo amin'ny gouvernemanta sy ny solombavamboaka rehetra re efa niempotra ray andro. Fionana izay efa heverin'ny mpanara-baovao maro fa tsy hitondra vahaolana fa ho sarimihetsika ihany eo amin'ny rontondo. Nitaky ny anaovana fitsaram-bahoaka tamin'ny dahalo tratra nangalatra omby ny mponina tao amin'ny komuna Ambatosy, distrika Ambialanana. Manay tsy kombakomba eo amin'ny dahalo sy ny mpitandro ny filaminana ireo mponina. Nahatratrarana lavanina alatra tato anatin'ny roa andro tao amin'ny faritra Zava. Milanja 20 kilao ny tratra omaly ary maherin'ny 13 kilao ny tratra tao amin'ny hôpitaly tao an-toerana Androany. Maresaka iraisam-pirenena fiara iray no nipoaka tao amin'ny tanàna diplomatika ny Kaboul. Olona ampolony maro no namony ainy ary misy 300 mahery ireo naharatra. Edinireo raha nao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao tontolon'ny politika avy hatrany. Totosa io maraina io ihany ny fionana teo amin'ny gouvernemanta sy ny solombavamboaka efa niempotra iray andro. Fionana izay efa heverin'ny mpanara-baovao maro fa tsy hitondra vahaolana fa ny adadiny andro rarison. Solombavamboaka araka amin'ny fitopolo amin'ny raiky amin'ny 50 ny tonga nametraka fanontaniana araina adihevitra mahakasika ny asan'ny gouvernemanta sy ny fanombanana amin'ny politika mpanjakan'ny gouvernemanta io maraina io teny amin'ny lampana teny meram-pirenena araka ny takin'ny andininy faraka amin'ny 100 sy 2 na lapan'ny renana. Fitansana ny zava-bitan'ny gouvernemanta nataon'ny prime ministre lehiben'ny gouvernemanta mahafaly sy olonandrasana ny atombohan'ny fionana. Fitanisana fahombiazana andritry ny ora ray sy 20 minitra teo eo. Minitra vita tamin'izany mba nilazana ny tsy fahombiazana. Isan'izany ohatra ny tsy fisian'ny fandriampahalemana manerana ny nosy. Tsy fisian'ny fandriampahalemana izay nilazainy fa misy tsy kombakomba amina tompona ndraiky mpanjakana sasany. Isany tsy maintsy tenenina eto mba tsy anosorapotaka foana ny tompona ndraikitra foibea fa misy arotsorina eto fa mampalahelo fa misy ny tompona ndraiky mpanjakana manao zay tsy mety any atoerana mahatonga an'ireny zavatra reny. Ary efa niteneny tamin'ny televizion zay zavatra zay ka tsy maintsy
ampahafantarina atsika olom-boafidy. Mbola mitoy ny Premier ministre amin'ny fanadihadiana ny Raharantsakabary izay nolazainy ny vovonana mampiray tao anatin'ny fanambarana farany nataony fa fihetsika baribarianina sy feno bibiana natao amin'ny mpitandro ny filaminana. Raha izay nambaran'ny Premier ministre fa rority ny mpanao politika. Mbola mandeha hatramin'izao ny enquête mixte eo amin'ny ministera rotonta, ny sexe, ministera ny filaminam-bahoaka afaka manamarina izany. Ny zava-misy mampalahelo tamin'izy iny saika nororitina resaka ara-politika kanefa zavatra mampalahelo. Ny fitarazoan'ny fanadihadiana izay mbola tsy misy valiny 3 volana mahery teo aorian'ny tranga no mahatonga ny olom-pirenena mametraka ny ahany amin'izay mety ho vokatry ny fanadihadiana tao amin'ny fanjakana. Sanatria ve ho toy ny raharaha bombany poka izay namozana hain'ny olona sy naratra nahampolony maro teo amin'ny kanjaben'ny Mahamasina nandritra ny fampisehoana fankalazana ny fetim-pirenena amin'ny 20 Jona tamin'ny herintaona. Tsy adinoina ihany koa ny bombany poka ny hariva ny fianianana natao amin'ny filoha hera Rajaona Armampianina no 15 Janoary 2012. Raha izay mbola tsy nisy valim-panadihadiana na teo nolazaina aza fa tsy maintsy ho fantatra tsy ho ela ny marina momba ireny. Milaza ho manao ny ara-dalàna sy mihevitra izay mahasoa ny vahoaka ny gouvernement nefa mifanohitra amin'izay no misy tsapan'ny vahoaka. Ankoatra amin'ny fanodikodonam-bolamboaka atao amin'ny mpanantanteraka amin'ny fanaovana foto-drafitrasa hoy ny solombavam-bahoaka voafidy avy amin'ny Mahajanga izay marinina fa nivoaka ny trano fivoriana nandritra ny tatitra natao amin'ny Premier ministre ary nihevitra mihitsy fa sary miaina ho anjaza ity fihaonana ity. Miliara io zavatra io. Raha zavatra natao tao ve dia bureau ny commune kely fa tsy takory 4 miliara hono le fanamboarana azy. Foana hoe tany-tan-dalàna ty tokony ampiarina ny lalàna. Nefa ny hatramin'izao zany hitako misy olona mihitsy tokony ampiarana an'izay lalàna zay nefa tsy miatra akory le lalàna. Ko le izy zany ohatrany hoe tsy ohatrany hoe fa tena film mihitsy le lalaovana eto Madagasikara dia film Tom et Jerry le izy. Nomena 10 minitra avy ny solombavam-bahoaka amin'ity fihaonana amin'ny gouvernement sy ny solombavam-bahoaka ity. Marina fa mbola mitohatra amin'izao ora izao fihaonana eo amin'ny Roatota io. Fihaonana izay mbola hitohy ihany koa raha ampito tontolo andro raha amin'ny fandaharam-potoana lonan'iny solombavam-bahoaka omaly. Trangany amin'ny faritra kosa dia nankirotan'ny mpiandro fonja ny fitsarana ao Manakara Antony nivoaka ny didy miditra amponja ireo mpiandro fonja miisa 4 namono gadra tao an-toerana. Tsy manaiky izany izy ireo mbola tsy milamina ny raharaha fanadihadiana ka etao Andriatsilavo. Gadra iray tao amin'ny fonjany Manakara noratrain'ny mpiandro fonja miisa 4 amin'ny androany isadisa nahiditra hopitaly io voafonja io vokatr'izay ary tsy nanaiky fanotory ny fianakaviany nalefa teny amin'ny fitsarana ny raharaha. Androany niakatra fitsarana ireo mpiandro fonja miisa 4 voalaza fa nandratra io voafonja io. Nivoaka araka izany ny didy voaheloka isazy 2 taona an-tranomaizina ny 3 tamin'ireo mpiandro fonja ary sazy miantona kosa ny iray. Tsy nanaiky io didim-pitsarana io nefa ireo mpiandro fonja. Didina voakan'ny président tribunal moa zany voafonja ny anankitelo zany didy miantra 2 taona an-tranomaizina dia ny anankiray zany nahazo sazy miantona. Dia rehefa izany zavatra nitranga zany dia tezitra ny pénitentiaire rehetrarehetra tao Manakara. Dia nefindreo mivoaka daholo moa zany ny gadra izay tokony mbola ho saraina, nefindreo mivoaka an'le tribunal. Dia rehefa avy eo zany nametraka plaque ngedabery zareo teo amin'ny vavahadin'ny fonja hoe angrevy. Dia misaotaota le olona voafonja moa tonga dia nandeha tany amin'ny président tribunal dia nanome le lakle ny fonja. Ity ny lakle dia mifamaly teo zareo moa zany hikaray teo izy mifamaly fa faly zao inona zavatra mifamaleny. Dia rava daholo zany le fisarana rehetrarehetra vokatr'izay zavatra zay sisa date d'audience androany dia rava daholo le fisarana. Vokatr'izay voaterina hidy tsy vita hatramin'ny farany ny raharaha-pitsarana any an-toerana ary hatreto mbola tsy milamina ny toe-draharaha. Fanontaniana mipetraka manoloana izany ny hoe rehefa mpiandro fonja ka manao ny tsy mety ve dia tsy hiaran'ny lalàna sa misy ambonin'ny lalàna eto amintsika. Dia izy ny fanontaniana mipetraka hoe fangalo sy fantatry ny corps pénitentiaire ao Manakara fa voararan'ny lalàna ny fandrasana sy famonoana olona voafonja. Hoe fangamo misy olona tsy azo enjehny lalàna zany ka eto amin'ny tany sy ny fahazakana. Maninona raha pénitentiaire zany no voafonja enjehina amin'ny lalàna dia misy réaction ohatran'izany. Raha olo tsotra nefa gadraina ohatrany tsisy ninina nisy lasa matahotra ny sarambabem-bahoaka zany amin'ny zavatra ohatran'izao akay moa zany reto olo-mpanjakana reto fampiaroaro samby ao anatina koro aby.
de izahay olona fotra zany sy mba manana mpiaro mihitsy fa aminay avao zany mianjerany filalana ty zay zany le fantanena mipetraka fa zay zany de makasitraka ny décision ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny tribunal zany manoloana an'io zavatra io fa gaga fotsiny hoe maninona ny corps-ny pénitentiaire no manao réaction ohatran'izany. Hatreto aloha ny faneho-kevitry ny SMM nilazany tsy anaika hatramin'ny farany ity trangany manakara ity izy ireo. Vokatry ny fanekena ny tsy maty manoto eto amin'ny tany sy ny firenena tahaka ny tranga amin'ny raharaha Claudine Razaimamonjy io tranga io ka tsy tokony andeferany intsony. Ampiarina ny lalàna ary ampiarina amin'ny rehetra tsy ankanavaka. Andrasana izay ho toy ity trangany manakara ity. Andrasana ihany koa ny fanazavana omeny tompona andraikitra voalohany miany mpiandro fonja manoloana izany. Mahakasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy nilaza fa vonina ny ametraka ilay rafitra andinika ny toe-pahasalamandramatoa Claudine Razaimamonjy ny avy eo amin'ny ivon'ny ministeran'ny fitsarana. Ity rafitra ity no afaka manapaka na hotazomina tsabona ao amin'ny hôpitaly izy na alefa any am-ponja manohy ny fitsaboana. Lili Rabiata. Taoriny 570 andro na ahafahana nitazona andramatoa Claudine Razaimamonjy teny amin'ny hôpitaly à JRA no niandrasana ny fananganan'ilay komision manokana andinika ny toe-pahasalamany. Tsy mbola mitsangana io rafitra io hatreto. Io rafitra io anefa raha tsy hivina no afaka manapaka na manohy ny fitsaboana ao amin'ny hôpitaly io ramatoa io no izy voafonja na manohy ny fitsaboany any amin'ny fonja raha ilainy izany. Hatreto aloha nanamafy ny tompona andraikitra voalohany ao amin'ny HJRA fa mbola ao amin'ny hôpitaly io ramatoa Claudine Razaimamonjy manohy ny fitsaboany. Rehefa tonga ny taratasy dia atoka zay manatanteraka anazy fa ny fahasalamana manaona amin'ny ankapobeny zay raha vao miteny anaran'olona hoe dia sarotra be tsy azo atao zay ny amin'ny resaka secret médical tsy azo atao mihitsy teny amin'ny hoe hainao manjery izao ny fahasalaman'ny olona anankiray amin'ny resaka secret médical zany tsy azo atao mihitsy zay. Nilaza ankehitriny ny ministeran'ny fitsarana fa vonona amin'ny fananganana io komision io. Ny tony mpampanolalalana ambony na ny mpampanolalalana no mampiantso izay andrafitra io rafitra io. Atsangana amin'izay ve araka izany io rafitra io, tsy maintsy miandry ny hevitra avy amin'ny ministeran'ny fitsarana ave ny fananganana io komision io. Arina ny fahazon-dalana na ahafahan-dramatoa Claudine Razaimamonjy nanohy ny fitsaboany tena tao amin'ny hôpitaly à JRA raha toka efa feno ny feim-potoana na ahafahana nitazona azy tao. Tsy mbola nisy aloha raha nifantatra ny fandefasana azy tany am-ponja amin'ny maha voafonja azy. Miandry ny fandrafetana io komision io izay tokony ahitana mpandidy roa, lehiben'ny mpitsabo amin'ny hôpitaly Befilatanana ary lehiben'ny mpitsabo ao amin'ny sampan-draharaha fahasalamana ao amin'ny ministeran'ny fitsarana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy marina ny filazana fa mandalo fahasahiranana ny arabola ny kompania petaterana Air Austral manoloana ny fotoanan'ny basse saison ankehitriny sy ny paikady raisin'ny kompania no namoahana io vaovao io raha ny fampitam-baovao hita voalaza tao anatin'io vaovao niely teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena io fa antony iray nanemorana ny fanaovatsiny eo aminy sy ny Air Madagasikara. Lili Rabiadatra. Niainga tamin'ny noty navoaka ny mpitantana ny kompania Air Austral tamin'ny mpiasa tao aminy no niantombohany resabe mikasika ity orinasa ity. Misy ny fiovana entina amin'ny fitantana ny kompania io no ny famafisany fifaninanana. Mafy ny miatrika io fifaninanana io ho an'ny Air Austral raha ny vaovao mandeha. Ankilany anefa, namaly izany Air Austral fa tsy tokony hisy fiantraikany goavana amin'ny fiodinany orinasa ny olana sedraina ankehitriny. Raha ny fantatra, naemtra ny fanaovan-tsony amin'ny fifanarahana amin'ny kompania malagasy Air Madagascar sy ny kompania avy ao La Réunion voasafidy ho mpiara-miasa aminy ny kompania Air Austral. Miemtra amin'ny fotoana tsy mbola voafaritra io fanaovan-tsony io. Tsy manana ilay 400 tapitrisa dolara tokony ampidirina amin'ny kitapom-bolan'ny Air Madagascar e Air Austral ary izay no antony nanemorana ny fanaovan-tsony andraisany ity farany ny 770 isanjato amin'ny fitantanana ny orinasa raha ny vaovao miely amin'ny tranokala. Ankilany anefa,
Voalaza ihany koa fa miandry ny fampidiram-bola ataon'ny fanjakana malagasy amin'ny orinasa Air Madagascar na ny kompania Air Austral na ny mpamatsy vola vahiny taky ny tahirim-bola iraisam-pirenena amin'ny famoahana ny facilité l'argent de crédit. Inona araka izany ny tena marina amin'ity raharaha ity? Manana drafitra anarina ny orinasa Air Madagascar marina ve ny kompania Air Austral? Raha nampy amin'ny fanarenana ny kompania Air Madagascar no nisafidiana ny mpitantana io kompania vahiny io. Maninona no miandry ny fampiasam-bola ataon'ny fanjakana malagasy vao irosa amin'izany? Raha manana io teti-bolo ihany koa ny fanjakana malagasy, inona no andrasana vahiny anarina ny kompania pirenena? Tontolo ny serasera kosa indray dia tsy afaka manatanteraka fihetsiketsehana an-dalambe mandritry ny volana Jona raha ny fanambarana nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta omaly endrika iray midika tsy fahazakan'ny mpitondra demokrasia izany raha ny fanazavana azo narindra randrianomanana. Ny fanesy ireo fitokonana tatoato na eo amin'ny sindika miantsehatra eo amin'ny lafiny toe-karena na eo amin'ny fampianarana. Fitokonana sindikaly izay miseho tamin'ny diabe tamin'ny voalohan'ny volana May lasa teo. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny gouvernemanta fa tsy azo atao ny manatanteraka fihetsiketsehana mandritra ny volana Jona ho avy izao. Ho an'ny mpahay momba ny fifandraisana iraisam-pirenena iray, tsy mahazaka demokrasia ny mpitondra raha ny toetra raha ankehitriny no jerena. Dia ao anatin'ny lalam-panorenana tanteraka ny fahafahana maneho hevitra ary izay no anisany voatanisa voalohany ao amin'ny andininy fafolo la liberté d'expression et d'opinion araka ny teny vahiny. Ka ny olana lehibe amin'ny fampiarana ny fahalalahana dia ny fampiarana ny gouvernemanta azy. Zany hoe raha ao anatin'ny lalam-panorenana izy ka voasoratra ary tokony ho kajiana ary lasa lalàna dia fampiarana ny gouvernement azy matetika no misy reny tsy fahafahana manatanteraka nireny fahafahana ireny. Sakanana avokoa ireo endrika fanehoan-kevitra teto amintsika na fanamariana toy ny 7 Martsa 2024 izay nisehon'ny Raharaha Lilson. Miverina amin'ny fitakinan'ny fahalalahana maneho hevitra indray ny firenena malagasy ankehitriny raha ny fanazavana. Miroso hatrany amin'ny fanagejana angamba ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha ohatra ka hitsina ny resaka satria rehefa tsy afaka maneho hevitra dia lalana tokana zany no ale eto amin'ity firenena ity zay le hoe pensée unique ary tsy mahagaga raha ohatra ka mandeha any amin'izay lalana tokana tsy any amin'ny fahombiazana zay satria dia voana tanteraka amin'izay tena etaetan'ny vahoaka zay no anisan'ny nahatonga nireny dibe amin'ny fahafahana tamin'ny taona 1970 reny zava-dehibe aloha nefa hita fa amataony any aty aoriana dia verin-dalantsika ary hita mihitsy fa araka ny filazantsika azy hoe mbola tsy mahazaka n'izany demokrasia zany tsy mahazaka n'izany fanehoan-kevitra zany ary tsy mahazaka ny fanoherana zay tokony isy any amin'ny tany demokratika. Ny tombontsoa ambon'ny firenena no tsy maintsy jerena ho ny mpitondra. Anisan'ny antony tsy mahatonga ny fampandrosoana sy fahombiazana eo amin'ny mpitondra izany raha ny fanazavana. Anisan'ny endrika tsy fahazakan'ny mpitondra ny demokrasia ihany koa ny tsy firosoana amin'ny fametrahan'ny mpanoratra eny anivon'ny anteny miram-pirenena. Tsy mbola misy ny marimaritra iraisana eo amin'ny mpiasan'ny faditseranana sy ministeran'ny fitantanam-bola mianto anefa ny fitokonana araka ny fangatahan'ny minisitra raha ny fanazavana isin'ny fikaonandohan'ireo mpiasa mandra-pahatonga ny vahaolana. Michela Ranarjon. Nisy ny fionana teo amin'ireo mpiasa ny faditseranana sy ny ministry ny fitantanam-bola omaly raha ny fanazavana azo androany miato aloha ny fitokonana saingy tsy mijanona ny fitakiana. Nangataka fotoana ny ministra ho ireo mpiasa mivondrona ao anatin'ny Sampido. Tao moa zany izy nangataka taminay no hoe alao ary aloha mba omeo fotoana satria
efa taony ty zavatra takinareo ty dia mameo fotoana kely ahafahako mandinika tsara ny tena hoe aiza sy aiza ny fipetraky ty olana zay tetiavinareo faolany ty. Iato ny fitokonana androany, ny solo fionana ihany koa ny fitokonana no kasaina atao raha ampitso, aorian'izay vao fantatra na itoy na tsy ny fitokonana. Zay nametraka hoe raha tsy misy ary zany aloha hatreto ny vahaolana Andriamatoa minisitra dia hotohizanay ny grevy androany, fa kosany ny zavatra azonay atao zany dia ny hoe ilay grevy izay naiko ataonay amin'ny lakamisy zao zany no atonay aloha solonay fionambe izay anasanay ny mpiaramiasa rehetrarehetra mba hifandinika hoe inona no zavatra ho atao soraisina fotoana ohatry ny ahoana no menany Andriamatoa minisitra mba tsy sanatry indray kory ka hoe hitatra ela be izy fa na izany na tsy zany ary aloha dia nametraka hoe eo amin'ny 2 na 3 andro eo izy zany mba ahafahany mandinika aloha zany dia avy eo mifampidinika aminay indray mandeha. 2 andro no nomeny Saint-Pidon ministra hitadiavana vahaolana amin'ny fitakian'izy ireo. Ratsaivina moa ny tsy fandoavana ny tamikaraman'izy ireo nanomboka ny taona 2024 no antony izao fitokonana izao. Fa mitaky ihany koa ireto mpiasan'ny fahatseranana ireto ny fanoloana ny fomba fikajiana izay tampikarama izay. Hatreto aloha tantara mitohy. Manoloana n'ireo tsaomiely etsero mbola anohy ny fandoavana ny trosan'ny komuna. Hoy ny tompon'andraikitra tsy mbola afabela amin'ireo fifanolanana momba ny tany kosa ny komuna Antananarivo renivohitra na rindra Randriamanana. Ny fomba fitantanana no voalaza olana eo anivon'ny komuna Antananarivo renivohitra. Tafiditra anatin'izany ny fanambarana fa mitetina 590 tapitrisa ariary ny trosan'ny komuna amin'ny trano printy nasionaly. Nandeha ihany koa ny resaka amin'ny fahazon'ny ben'ny tanàna fiara izay voalaza fa mitentina hatramin'ny 527 tapitrisa ariary. Namaly izany ny lefitra voalohan'ny ben'ny tanàna androany ary laza fa andomy andalana ny trosan'ny komuna. Olana eo amin'ny tany voalaza fa mamerina n'ireo tany amidy ny komuna amin'izao fotoana izao. Namidy daholo ny tany komuna. Namidy ny tranon'ny komuna belona fitotika. Iza nanao an'izany? Zay zao ve nanao an'izany? Ka raha misy inspection, asahi jery an'izay rehetrarehetra zay hoe aiza ny tany komuna namidy na atao délibération bis. Tsisy tsony ange ny tanitsika fa vitsikely sisy. Fa izy namidy daholo. Tambarina andrina angamba adinareo tsara no conférence de presse masotominay ankeriny mihitsy satria saika namidy fa namidy moa tsy versena amin'ny trésor ny vola. Tambarina andrina PDS nanao an'izany. Mba zone tampon io patrimoine culturel tsy tokony amidy io. Io moa zany vao voasakana atao jardin izy io na dia mbola tsy tena mety tsara ary. Zany ve ka raha misy ny inspection gatahany sasany aloha zany ny atao ataovy koa zay satria hoe fety toblena nefa nitrosa tsy voalohany trosa tsy maintsy voalohany tsikelikely ny trosa. Zay nametrana eto zany mba hiezaka redresser ny situation financière an'ity komuna urbaine Antananarivo ity. Sehatra maro no sedran'ny komuna Antananarivo renivohitra hatramin'ny taona 2024. Anisan'izany tamin'ny tsy volana ity ny olan'ny mpivarotra amoron-dalana sy ny olana eo amin'ny fitaterana ho an'ny fiarakaretsaka. Miampy izay ny fitakian'ireo mpiasa ny 14e mois sy ireo olana teo amin'ny fandraisana mpiasa izay tafakatra 503 ireo mpiasa eo anivon'ny komuna. Fa mana ny olana maro no mbola diaviny ben'ny tanàna ao anatin'ny mandat iasany. Nitsahatra kosa ny fitokonana ary miverina amin'ny laon'ny fampianarana eny anivon'ny sekoly ambony polyteknika Vodivorona tamin'ny ity androany ity. Nisy ny fionana teo amin'ny solitenan'ny mpianatra sy ny tompon'andraikitra eny anivon'ny sekoly ambony ary ny tompon'andraikitra avy eo amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony io maraina io. Raha ny vaovao azo avy any an-toerana dia ahena ny saram-pisoratana anarana fanampanazavana. Mahakasika ny fitakian'ny mpianatra amin'ny polyteknika Vodivorona dia misy fivoriana zany ny fanarahana androany maraina amahana an'le olona amin'ny polyteknika dia hatreto mitsahatra aloha grevy zany tao anatin'ny fifampidiniana kanefa tao anatin'ny fifampidiniana ihany koa dia manampy anay ny ministera sy ny ao amin'ny sekoly zany namahana ny olana dia azo lazaina fa hovany olana dia mijanona aloha zany ny grevy dia mitohy ny fampianarana. Ny sekoly zany tokony nanazava an'iny dia nanazava ny tao amin'ny sekoly fa tsy maintsy ilain'ny polyteknika iny fa tsy afaka ny lefitra izy dia nanampy ny ministera hoe ahoana ny fomba ireglena an'izay olona mpianatra zay sy mpianatra tsy manaiky an'izay raha mbola mijanona amin'ilo izy dia mihena zany le izy dia
izay ny antony hoe mijanona ny grefy amin'izany olana. Sehatry ny alatrombo kosa indray dia mitaky ny anaovana fitsaram-bahoaka tamina dahalo tratra nangalatra ombony mponina tao amin'ny distrikan'ny Bealanana manay ny tsikobagomba misy eo amin'ny dahalo sy ny mpitandro ny filaminana ireo mponina fanadiny io nasaina. Nitaky ny anaovana fitsaram-bahoaka amin'ny dahalo roa tratra nangalatra ny vahoaka tao amin'ny fokotany Andranotakatra ambany commune Ambatosy distrikan'ny Bealanana. Miray tsikombakomba amin'ireo dahalo hatrany ny zandary raha ny ayain'ny mponina. Izany no antony nikasana anaovana ny fitsaram-bahoaka. Nametraka sakan-dalana ny mponina anakanana ireo zandary nitondra ireo dahalo roa entina ny amin'ny fitsarana ao Antsoy. Dia atezitra zany ny vahoaka dia nanakan-dalana eo amin'ny tetezana Maeva rano Ambatosy nanomboka omaly tokony ho tamin'ny 5 mandraka tamin'ny 3 maraina. Nitondra vato, antsy, sabatra, hazo hiandry ny zandarma mitondra an'le olona nangalatra omby hangataka an'le olona ho vonoiny. Izay zany ny zava-misy. Dia tamin'ny alina ihany tonga zany ny renfort ny gendarme avy any amin'ny groupement Sofia Antsoy nankany Bealanana nitondra fiara tsy mataho-dalana dia reny zany no nanao renfort namoaka an'le mpangalatromby ka tafavoaka ny Antsoy zareo tonga soamantsara eny amin'ny tribunaly tsisy fifandonana tsisy naratra. Mila mindamindratsi ny eo amin'ny commune Ambatosy Bealanana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana hatrany. Mandeha ny feo fa ho tafian'ny vahoaka ny brigadiny gendarmerie. Manao antsoavy manoloana izany solombavambahoaka voafidy tao Bealanana. Zava-nisy zany ireo olona mpangalatromby ireo zany efa manana raharaha be dia be amin'ny fitsarana. Efa taona maro lasa dia votsitra foana tonga eny amin'ny fitsarana dia isan'ny nahatezitra ny vahoaka. Amin'izao zany niverina no dia any amin'ny fokotaniny avy any le fokon'olona mitabataba milaza mbola hiverina eny amin'ny brigadiny gendarme. Ny antso atao mampitondra feo ny vahoaka izahay mikikika ny vahoaka amin'ny tsy fandriam-pahalemana mahatsiaro marary ary efa tsy matoky ny fitsarana ka mangataka izahay tonga soamantsara eny amin'ny fitsarana le olona ampiarana sazy tokony tandrify azy. Ho an'ny mpanara-baovao antony maro ny tsy mahafoana ny alatromby eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny fisian'ny kolikoly eo amin'ny fandiovana ireo omby alatra, ny fanondranana enombo makany velany, ny firaisana tsikombakomba eo amin'ny dahalo sy ny mpitandro ny filaminana, tonitranga ao Rantsara Sud nentina taminao tanatin'ny fandaharana manokana teto amin'ny fahitalavitra kolo. Vahaolana maharitra no andrasan'ny vahoaka malagasy avy amin'ny mpitondra manoloana izany. Tao reny ny alatromby ny alatra lavanila dia natratrarana alatra lavanila omaly sy androany tao amin'ny faritra Sava milanja 720 kilao ny tratra omaly ary mahery ny 13 kilao no tratra tao amin'ny hôpitaly any an-toerana tamin'ny ity androany ity miatraika mivantana amin'ny kalitaony lavanila amin'ity taona ity anefa ny firongatry ny fangalarana miantarandrianaivo. Mirongatra ny alatra lavanila ao amin'ny faritra Sava omaly lavanila milanja 720 kilao tao anaty finosana miisa 720 no saran'ny zandary tao analovana Vohimara. Tsy miaraka amin'ny taratasy fahazon-dalana ireo lavanila ireo no nokasaina ao alefan'ny Antala raha ny ainga tany Ankarambe Antsoy. Mpandraraha lehibe no voatonontonona ho ambadika izany io maraina ihany koa tao amin'ny hôpitaly Mpanjakana CSP2 17 kilometatra miala ny Sambava no nahatratrarana lavanila alatra milanja 13 kilao sy 500 grama. Ireto gendarme reto no nandray ireto vanila ireto izay milanja eo amin'ny 20 kilao sy 500 grama ary atolotra ihany koa ny fitsarana aorian'ny ny fagnadedena sy famidorana izay ho atao. Manoloana io efa nandray andraiky daholo ho androava agnatin'ny sampany fahasalamana satria atao agnatin'ny hôpitaly natratrarana ireto vanila reto izay nahitana mariky maro samihafa eo amin'ny 420 eo ny karazany vanila izay tratra izay mbola fampitonoana mipetraka ka vanila alatra be reto tao am-pahasalamana reto. Vanila tsy matony tsingony faloloa mbola ao agnatin'ny fagnadedena fa raha tegna izy tsy mbola misy ny vanila tokony mitavana aty amin'ny faritra Sava izeny araka ny vaovao izay azo marino Sambava. Maro ireo mioty mialoha araka izany raha toka eo anelanelany ny 20 ny volana May hatramin'ny 15 ny volana Aogositra 17 sy roa arivo no fisokafan'ny taom-piotazana lavanila
any amin'ny faritra Sava. Eo anelanelany faharoapolo ny volana May hatramin'ny faha 12 ny volana Aogositra kosa ny fisokafan'ny taom-piotazana ho an'ireo faritra 6. Anisany mampitotongana ny kalitaon'ny vokatra ny fiotazana mialohan'ny fotoana. Raha ny zava-misy tsy misy afa-tsy ray faingo roa isan-jato rabe indrindra ny tany vaniline anatin'ny lavanila malagasy amin'izao fotoana izao raha tokana hatratratra amin'ny 2 faingo 7 isan-jato izany tany aloha. Mandidina ny ray faingo 5 hatramin'ny ray faingo 8 isan-jato kosa ny tany vaniline takin ny fenitra resa-pirenena. Raha tsy ahivina, 5 isan-jato ny arikarena faoben'ny Madagasikara no avy amin'ny lavanila. Ny taona 2024 kosa mandidina ny 2 hetsy sy 2 tapitrisa ariary ny vidin'ny kilao ny lavanila maina na vanille préparé. Tontolon'ny fitanterana kosa indray tsy ampy ny sazy ampiarina amin'ireo taxi be mandika lalàna na misy azy ny andraikitra raisina raha ny fitarainan'ny mpampiasa taxi be loatra ny tsy fanajana ataon'ireo mpitatitra indrindra ho an'ny taxi be miazo ny vato fanandiny io na saina. Fiara 3 isan'andro no voasazy vokatry ny tsy fanajana ny bokina andraikitra raha ao mizotra te mampifandray ny Antananarivo sy Ivato. Manamaivana ny vahoaka ny fiodinana an-dalana hoy ny mpamily sendranay. Le zany tsy fampijaliana aloha le izy. Fa mahatonga drala mihodina zany amin'ny ariva moa raha malala na iza anao taxi be feno olona foana ny rehefa terminus amin'ny ariva. Ny raha ny atao vasakosy manokana zao any Avato be le olona efa mahafantatra hoe any ny tomobile. Tsy raina rova eto raha mihoatra ny amin'ny 5 zany anao taxi be roza tonga eto. Dia izy aloha misy mety anamaivana mety anahirana ny sasany kosa tsy mety hijaly zao le aty vasakosy ohatr'izany. Miariko nefa mijaly koa raha eto raha eto vasakosy zao tonga dia feno tomobile eto. Dia tsisy andray intsony zany le any. Dia mba le taxi be zany fandamo hoe sasany makaty sasany mihodina ary. Tsy ny zotra de ihany no manao izany fandikan-dalana izany fa zotra maro eto Antananarivo. Toa ny zotra 5 20 mampifandray any Ambohimanarina sy Analakely. Mihodina eny amin'ny Magrobe Oririka izy ireo manomboka amin'ny 5 Ny zotra mampifandray any Itosy sy Analakely eo amin'ny fiara izy ireo no mihodina raha tokony ho eny Analakely. Mampifandray Ananosy sy Alakamisy ny Fenorivo, Anosy Votovorona. Tsy tonga hatreny amin'ny farany ireo taxi be fa mijanona hatreo Ampitatafika rehefa hariva ny andro. Rehefa nanontaniana momba izany ny tompona andraikitra amin'ny zotra G, efa misy ny fepetra raisina momba izany raha ny fanazavana. Fepetra raisinay zany efa misy ATT dia misy CR zany efa miara-miasa aminay azonao. Dia zareo isakariva efa mandamina foana zany ka rehefa misy le tobila le tsy mandray eto zany eto an-terminus fa le tonga dia midina Ampitatafika fotsiny. Dia renindray zany le mandray andraikitra zany zay coopérative ao anatin'le izy misy sazy. Dia ao anatin'le CR koa moa zareo koa efa mandray andraikitra koa zany dia toa dia manasazy avy hatrany izy rehefa mahatratra an'le izy. Le sazy zany misy hoe mizabe. Misy hoe mizabe ny tobila tsy mahazo miasa zany rehefa tratra ao anatin'le izy. Atreto mitohy hatrany izay tsy fanajana ny bokina andraikitra izay. Ny mpanjifa hatrany no mijaly vokatra izay tsy fanajan'ireo mpamily izay bokina andraikitra izay. Le tomobus mihodina an-dalana zany tsy mety zany iny aloha. Fa tokony zany ho tonga hatramin'ny farany. Misy aloha fijaliana, tena misy mipijaliana amin'ny mpanjifa zany. Fa izy nefa zany azo lazaina hoe fafinaritan'ny taxi be aloha. Satria izy zany manao izay azahoany vola. Fa ny mpanjifa aloha tena mijaly. Dia tena sahirana tokoa izay. Tsy tonga any amin'ny farany any Vasakosy izy fa indraindray ery ina moa tany malalaka. Tsy afa manoatra izay mpandeha amin'izany. Fiara manodidina ny 80 no efa niaran'ny sazy vokatra izay tsy fanajana ny bokina andraikitra izay hoy ny sekretera jeneraly ao amin'ny komuna Ivato. Itoy ary mafy ny sazy ho an'ireo izay mini mandika ny lalàna. Izay moa dia efa nampitandrina mafy an'ireo coopérative ireo ary nampitandrina izay nandritra ny fotoana vitsivitsy dia izao zany izay nandray andraikitra mihitsy ka ireo tsy manara-dalàna eto aminay dia ho asorina mihitsy ny fahazoan-dalana ny asa eto satria rehefa tsy tanteraka ilay bokina andraikitra dia tsy afa-po ny vahoaka. Ny aran'ny sazy aloha zany farafahakeliny tao anatin'izay iny volana nandalo iny dia farafahakeliny misy 2 na 3 isan'andro voasazy. Ny sazy moa manomboka any amin'ny fampitandremana ary mifara mandalo amin'ny resaka fourrière ary mifara amin'ny fanasorana ny fahazoan-dalana. Andrasana ny fitohizan'ny fandraisana andraikitra toy izao ary andrasana ihany koa ny fandraisana fepetra avy amin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny misana ny fitaterana manoloana ny gabraraka ataon'ireo mpamily toa ny tsy fanajana ny mpandeha, ny fandehanana mafy, ny loton'ny fiara sy ny maro hafa mampikaikaiky ny vahoaka.
Manodidina ny 7 tapitrisa isan-taona ny maty vokatry ny fifohana zigara maneran-tany araka ny tatitra avy amin'ny OMS ny 20 isan-jato amin'ireo dia firenena andalam-pandrosoana avokoa tahaka ny Madagasikara. Miramanitra. Olona manodidina ny 7 faingoroa tapitrisa isan-taona no maty maneran-tany vokatry ny fifohana sigara raha ny tatitry ny OMS. Ny 10 isan-jato amin'ireo no maty vokatry ny fiarahamonina amin'ny olona mifoka sigara, izany hoe 7 hetsy raha ny tatitra hatrany. Ho an'i Madagasikara manokana, tanora iray ao anatin'ny 5 amin'ny elanelan'ny taona 13 hatramin'ny 15 no mifoka sigara. 2 millions de personnes dans le monde chaque année. 7 faingoroa isan-jato tapitrisa isan-taona ny olona maty vokatry ny fifohana sigara ary maherin'ny 20 isan-jato amin'ireo dia avy amin'ny tanimanitra avokoa. Aty amin'ny faritra Afrika manokana, ho an'ny olona mihoatra ny 30 taona, manodidina ny 9,7 no maty vokatry ny aretina azo avy amin'ny sigara. Maro ny tranga tsy fanjarian-tsakafo any amin'ireo firenena 5 mamokatra sigara aty Afrika. Famokarana sigara izay mampakatra ny tany tsy fanjarian-tsakafo 20 ka hatramin'ny 770 isan-jato. Du fait de l'occupation des terres agricoles pour la culture du tabac. Lafo ny sara-pitsaboana ho an'ireo olona manana aretina vokatry ny zava-mahadomelina ary mety haharitra ela ihany koa ny fitsaboana. Na izany aza, nahitana fiakarana isan'ireo olona tonga manantona ny ivitoerana manampy amin'ny fialana ny zava-mahadomelina tamin'ity taona ity. Vavy nibetsaka kokoa te hiala sigara ny tonga ao aminay. Eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 eo isam-bolana no tonga ao aminay. Fantatsika fa kely zany raha oharina amin'ny olona hoe mandray zava-mahadomelina sangy eo andalam-panetanana foana izay amin'izao fotoana izao mampafantatra ny olona hoe azo atao ny manantona toeram-pitsaboana ahafahana miala sigara, ahafahana mamany olana ateraka ny fisotro-toaka sy ny fifohana ronono. Androany no nankalazana ny andro maneran-tany hiadina amin'ny sigara sy ny paraky. Nanamarika izany ny teto Madagasikara tamin'ny alalan'ireo hetsika natao tetsy amin'ny HIRA Ampefloha io maraina io. Misy ihany koa ireo karazana fanentanana nataon'ireo mpianatra sy tanora mba hisorohana ny firoboana amin'ny zava-mahadomelina. Alohan'ny anarahantsika ny toy ny vaovao izay ahitantsika ny vaovao ara-kolontsaina, vaovao ara-panatanjahantena ary ny maresaka iraisam-pirenena reto misy dokavarotra. Raha te hampirindra sy tiana mora fiainana andavanandro, safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro, tsara kalitao nefa ny amin'ny vidiny mirary. Ao ireo karazana appareil électroménager, tsy handisy fanantenananao mihitsy. Ny réfrigérateur sy congélateur maro azy isafidianana tsara. Misy hatrany ireo machine à coudre mitondra ny marika Avelin, Saint-Georges izay fanta-daza maneran-tany. Tsy diso anjara ihany koa ianao amin'ireo appareil électronique maro ary mbola misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna, Saint-Georges Vista Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Georges et Vista. Akory lay e! Finaritra raha Andria. Manaony? Manakory nareo? Akory ale? Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. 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 Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Maro namantsika ny tena te olo-pirenena afaka. Izany hoe olo-pirenena manana ny zony sy manefa ny adidiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina. Raha mba fatany mantsy fa tsy afaka mamindra haingana. Manana olana nefa izy ireny amin'ny fivezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny sainy. Mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika. Isika mpiara-monina koa moa manao izay mahamenatra azy matetika. Misy miala ave ohatry mibahana be mihitsy ane zany beky azoko zany aloha mihitsy aloranga azoko mamaka sisangely fa tena ndao ifanoana, ndao ifanampy ka hivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana. Misy miala resevera ora misia mba haingakengana kely ianao fa zange mba maiky. Fitaterana milamina mampiaty ny olona rehetra.
la souplesse, la fiabilité, la fluidité, la puissance, la longévité, l'endurance, la performance. Et pour une bonne assurance, choisissez sans équivoque la qualité de l'huile moteur Eurowheel. Disponible chez vos revendeurs habituels. Eurowheel, toujours sur un pas d'avance. Tu crois qu'elle est comment la vache qui fait du kiri? Elle est toute carrée comme le kiri. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri, kiri, kiri. Parce que vous voulez rendre votre papa fier de vous, offrez-lui son super smartphone Tecno N9 compatible 4G. En plus, son prix est en super promo, 299 000 TTC seulement. Et en cadeau, 1 gigaoctet d'internet pour profiter à fond de la garantie 4G d'Orange, sans SMS et 60 minutes d'appel vers Orange. Faites-lui plaisir avec Tecno N9. Rendez-vous vite en point de vente Orange. Sady vola vao mafana be mihitsy izy samsola dadabe ary ahoana ny tovolahy Ia moa vola efatra azafady eo. Ary hiato manao ianao atao menakely na Hono aky fa ahoana kindry malafo mofo petabe ohatr'izao tsy ambara telo lovaiko tamin'ny bebe ako aky Safastan tsy ambara telo ny fahombiazana. Azambasar piaro anao madama inona ty fananino voakaiky moka za tamialina mampiasa frostcoil ody moka tsy maseptra mosquito frostcoil ampiasaino ndrehetra mampiasa frostcoil misy parfum karazany enina mosquito frostcoil tsy mora tapaka no maritra mampiasa frostcoil ody moka tena tsara mosquito frostcoil mampiasa mosquito frostcoil matory ampilaminana. Miasa mafy aho hitsinjovako ny akohonako. Vonona trany aho hanampy ny mpiarabe ny lamba. Lavitra sarotra ny lalako fa tsy manana iay aho. Fa ny tena mahafaly indrindra dia miona amin'ny ankohonako. Rehefa voahary tsara mantsy ny moterako dia lavorary ny diako. Ary tsy miasa rery aho rehefa miaraka amin'ny Shell Rimula. Shell Rimula, lay menaka miasa mafy toa anao. Du 20 mai au 19 juin, Cosmos fête les parents. Pour le bonheur des mamans, des remises exceptionnelles sur les salles à manger, salons, chambres à coucher et autres meubles. Et encore des remises ou des cadeaux offerts sur les réfrigérateurs, machines à laver, cuisinières à gaz et autres articles électroménagers. Mais les papas seront aussi gâtés avec les promotions spéciales sur les téléviseurs, home cinéma, téléphones, tablettes et autres appareils audiovisuels. Alors rendez-vous chez Cosmos pour le plaisir des parents. Cosmos, le bonheur d'être chez soi. Ao amin'ny Blue Line TV dia mambidy manokana 700 be zao azonao ny chaîne rehetra mandritra ny ray volana 45 000 ariary ny chaîne rehetrarehetra fa lasa 30 000 ariary raha makatelo volana mihoatra. Blue Line TV io ny tolotra mora indrindra tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifainy eny amin'ny mpanjijara Blue Line rehetra eny amin'ny tsena supermarché ary eny amin'ny shop Liantso. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Spaghetti tena matsiro spaghetti français mora vidy tsara qualité spaghetti français tsy mirekirekitra mora andrahoina mitombo tsara mora masaka avitana karazan-tsakafo spaghetti français mampire antsika tsabe spaghetti français
Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Des produits de qualité pour votre intérieur? Trust vous facilite le quotidien avec ses réfrigérateurs, refroidisseurs, congélateurs, machines à laver, ses cuisinières à gaz, haute aspirante, four encastrable, micro-ondes, ses appareils électroménagers, rice cooker, multicuiseur, robot chef, sandwich maker et bien d'autres encore. Alors choisissez les produits Trust avec une garantie de 2 ans et à des tarifs exceptionnels chez les revendeurs Trust. Et pour la fête des mères, des offres inédites vous attendent. Gagnez en cadeau un appareil électroménager à l'achat d'un réfrigérateur ou d'un congélateur. Trust, la marque de confiance. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika 7 taona no nisian'ny tranomboky etsy Analakely miavitsy kosa nefa ny malagasy liana amin'ny vakiboky maro nefa ny tombontsoa azo avy amin'izay famakiana boky izay Jessica Miray. Efa nanomboka ny taona 790 no renan'ny trano famakiam-boky IFM. Tombony maro no azo amin'ny famakiam-boky, mamoana vavahady-tsaina ny vakiboky, arena sy fahaizana mitoetra ao an-tsaina no azo avy amin'izany. Efa miavetsy nefa ny olona liana amin'ny fidirana amin'ireny toerana famakiam-boky ireny. Ny tanora sy mpianatra kosa no tena voasitony. Telo hitako hoe marisarisa ihany amin'ny resaka famakiana boky. Mpianatra zany tonga eto satria misy zavatra ilainy amin'ny fianarana. Fa le hoe fahalianantsika gasy amin'ny famakiana boky tsy dia misy, tsy tsorina fa tonga dia izay hoe matetika zany ny tonga ato dia izay koa moa tena betsaka amin'ny ny olona tonga mpikambana ato aminay mpianatra dia tonga izy amin'ny tady fianarana. Boky fianarana sy ny roman na ny bande dessinée no karazam-boky tena mahaliana ny tanora. Tsikaritra fa tia mamaky boky ny malagasy taloha. Tsapy izany no ny amaroan'ny mpanoratra malagasy tamin'izany, Toandry Dox sy Rado. Araka ny fanadihadiana natao kosa, miena ny malagasy liana amin'ny famakiana boky. Anton'izany ny fiakaran'ny vidim-piainana ka tsy manana fahafahana amin'ny fividianana boky intsony ny ankamaroan'ny olona. Ankehitriny, misy ny fiarah-miasa eo amin'ity tranomboky eo Analakely ity sy ny mpikaroka ary ny université Antananarivo. Lasa Institut Français koa izay lasa miara-miasa bebe kokoa amin'ny mpikaroka, mpampianatra mpikaroka sy ny mpianatra eny Ankatso. Be mpitady angambany dia eo ny roman. Fa amin'izao fotoana izao ny bande dessinée tena mandeha be mihitsy. Na eo aza ny fivoaran'ny teknôlôjia, mbola miavaka hatrany ny famakiana boky. Mitombo kokoa ny fitadidiana eo amin'ny olona mpamaky boky. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia nitanterahana anio areto rampitso ny andro fahaenina ambin'ny folo amin'ny fiadiana tombon-dakan'ny Ligue Analamanga diviziona voalohany taranja baolina kito izay tanterahana eny amin'ny kianjan'ny Carillon. Daniela Ratondrarson. Tany Carillon avokoa no nanatanterahina ny lalao tapany voalohany amin'ny andro fahaenina ambin'ny folo ny fiadiana ny tompon-daka ny Ligue Analamanga sokajy diviziona voalohany izay niona ny tana formation sy ny Mi20 ary ny USK Foot sy ny AC Zabnam. Raha ny vokadalao, Tana FC nandresy ny Mi20 tamin'ny isa 2-0, tamin'ny isa 1 tsy misy kosa no nandavony ny USK Foot ny Zabnam. Tsy ahirona fa tany amin'ny lalao mandroso dia ady sahala 1-0 ny saraha ny Mi20 sy ny tana formation raha toka lavy ny USK Foot tamin'ny isa mazava 3 no tsy misy ny ekipa ny Zabnam. Fa isan'ny fionana namarika ny tapany faharoa ny andro fahaenina ambin'ny folo izay raha mipitso ny fionana. Eo amin'ny Kosfas ny Mama FC izay vao avy nandavy ny AS Adema ary tsy maintsy hanala velany ny ekipa miaramila raha mipitso. Mbola lalao isan'ny andrasany maro ihany koa ny fionana eo amin'ny LGK Plus ny FC Tana. Tany amin'ny lalao mandroso raha tsy ahivina, efa nandresy tamin'ny isa 2 no tsy misy ireto mpifanandrina tamin'ny ireto ny volomboasary tompony anaram-boninahitra farany. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia fiara iray no nipoaka tao amin'ny tanàna diplomatika ny Kaboul. Olona ampolony maro no namony eny ary miisa 700 mahery ireo naratra. Fanandina eo amin'ny sarin'ny France 24.
tamin'ny valora maraina sy 5:20 minitra orany Allemagne fiara voafandrika iray no nipoaka atao amin'ny tanànany Wazir Akbar Khan akaiky ny ambasadiny Allemagne raha nitatitra vonjimaika navoaka ny AFP 740 no maty ary mahery ny 300 isa no maratra vokatry fipoahana io tsy mbola voamarina treto raha toka ny Eta Islamika no ambadika izao tranga izao sarotra ihany koa ny manamarina ireo nikendrena tamin'ity fipoahana ity taoriany fanambarana mikasika ny offensive de printemps no trangany loza atreto rakotra mpitandro ny filaminana io tanàna io amin'izao fotoana izao nalefa amin'ny toeram-pitsaboana izay akaiky indrindra kosa ireo naratra raha tsy hivina ny sabotsy lasa teo andro voalohany antombohan'ny Ramadan efa nisy ny fipoahana fiara voafandrika maro tao amin'ny atsinanan'io tanàna io alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity nakorotan'ny mpiandro fonja ny fitsarana ao Manakara Antony nivoaka ny didy miditra amponja ireo mpiandro fonja misa efatra namono gadra tao antoerana tsy manaiky izany izy ireo mbola tsy milamina ny raharaha totosa io maraina io ny fionana teo amin'ny gouvernementa sy ny solombavamboaka rehefa niempotra izay fionana izay efa everiny mpanara-baovao maro fa tsy hitondra vahaolana ary farany mody amin'ny takiny anaovana fitsaram-bahoaka tamin'ny dahalo tratrana angalatra ombony ponina tao amin'ny distrikany Bealanana manay ny tsy kombakomba misy eo amin'ny dahalo sy ny mpitandron'ny filaminana ireo ponina any antoerana izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany soava tsara daholo tompoko raha te hampirindra sy tiana mora ny fiainana andavanandro safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro fampalalam-baovao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. fampalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko safidintsika. Ny vaovao niarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby. Sardine Trésor. Sardine Trésor. Ny fampalalam-baovao miarahanao tamin'ny Sardine Trésor. Sardine Trésor. Amin'ilay tiako be.